I baba ka insecurity. Misotra nao izay ry andriamanitra raha nay tsara indrindra, andriamanitra fitiavana. Ndeto izahay tonga eto amin'ny Toby Betesda, trano famindram-po, mitondra ny aretinay rehetra, mitondra ny fahalotoanay, mitondra ny fahotanay, mitondra ny sentimponay ho eo anatrehanao. Misaotra anao izay satria na dia tsy mendrika azy, na dia feno fakofakom-pahotana sy ny aretiny ratsy rehetra na ara-panahy raranofo, dia mbola manaiky anao, mandray anay. Misaotra anao izay efa mbola velona soamantsara, natsanganao indray afaka hanatrika anao sy hiaino anao amin'ity marainay ity Jesosy. Ianao no miteny, ianao no miantso anay, mitenena aminay ianao fa miaino anao izahay. Ary takony mba tsy ho hita fa aoka ianao no hita, aoka tsy ny feoko no hoeno fa ny feonao. Dia diovy, sasao izahay, ary omeo anay ny fonofo izay mahay mandray ny tena. Aza velana mafo izahay ka hiala maina amin'ny teninao, aza vela hanamafo izay ka hanamary tena eo anatrehan'ny teninao. Fa sokafy ny fonay, dia midira ao anatinay, mitenena amin'ny alalan'ny fanahy, hananatra sy hanitsy anay. Ny anaranao Jesosy no angatahako izany vavaka izany, amen. Ny voalohany tenin-driavana dia ny fiarahabana antsika rehetra noho ny fitiavan'Andriamanitra sy ny famindram-pony izay mbola mahavelona antsika rehetra ka mahazo ity isataona eto Betesda ity. Na dia nandalo zavatsarotra aza amin'ny fiangonantsika sy ny firenentsika, dia indreo isika ny angaran'Andriamanitra noho ny famindram-pony ka mbola velona ihany soamantsara. Misaotra an'i Jesosy manokana noho izany isika. Misaotra ihany koa ny Toby lehibe nkaramalaza, ny Toby Betesda sy ny komity izay nandrindra sy nandamina izao fivoriana izao ka nanome anjarany tenako. Misaotra betsaka amin'izany fanomezana anjara teny izany. Dia ny firariako manokana dia ny vavaka ho antsika rehetra mba azo anjara amin'ny teny rehetra sy ny harem-panazy ho zaraina eto amin'ny Toby mandritra izao isataona izao. Faly aho satria raha nijery ny anjarako tany ankaramalaza, dia nijanona teo amin'ilay fiangonana Sardisy ny anjarako, dia ilay fiangonana maty. Fandroany dia notoizany komity izay nanome anjara amin'ny fiangonana atao Filadelfia, dia ilay fiangonana velona sy fiangonana matoky izay tena nidokadokafan'i Jesosy fatratra. Ny loi FDB izay kobantsintsika eto riavana dia miompana indrindra, mifototra indrindra amin'ny Apokalipsy toko fahatelo. Apokalipsy toko fahatelo ka ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahatelo ambin'ny folo. Apokalipsy toko fahatelo ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahatelo ambin'ny folo izay miompana amin'ny loi FDB hoe: izay maharesy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitro, izay maharesy no hataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitro, izay nalaina avy eo amin'ny Apokalipsy toko fahatelo ka ny andiny faharoa ambin'ny folo. Dia izao no atao no anaovantsika azy. Ovakintsika avokoa ireo soratra masina rehetra satria hianatra soratra masina isika. Noho izany dia tsy zarery no mamaky azy fa isika rehetra miaraka mamaky sady manala toromaso ihany koa sao dia misy teatory amin'izao antoandro izao, dia sika rehetra no miaraka hamaky azy amin'ny anaran'i Jesosy. Apokalipsy toko fahatelo ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahatelo ambin'ny folo. Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Sardisy. Izao no lazain'ilay manana ny fanahy fiton'Andriamanitra sy ny kintana fito: fantatro ny asanao, fa manana anarana ho velona ianao, kanjo maty ihany. Miambena ka horeny tsara ny zavatra sisa izay saiky maty, fa tsy nisy hitako tanteraka ny asanao eo anatrehan'Andriamanitra. Dia tsarovy ny amin'ny nandraisanao sy ny nandrenesanao ary tany mafoka mibeba. Koa raha tsy hiambina ianao, dia ho tonga toy ny fiavin'ny mpangalatra aho, ka tsy ho fantatra ao izay ora hiaviako aminao. Kanefa misy olona vitsy aty aminao aty Sardisy izay tsy nandoto ny fitafiany,
ary iara-mandeha amiko mitafy lamba fotsy ireo satria miendrika izy. Izay maharesy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny bokyny fiainana tokoa aho, fa anaiky ny anarany eo anatrehan'ny raiko sy eo anatrehan'ny anjely. Izay manantsofina, oka izy ihany izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Ary sorato amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Filadelfia, izao no lazainy izay masina, izay marina, izay manana ny fanalahidin'i Davidy, izay mamoaka tsy hisy anidy ary manidika tsisy mamoko: fantatro ny asanao, ino rehefa nasiako varavarana mivoa eo anatrehanao ka tsy misy maharindrina azy, fa manana herikely ihany ianao ka nitandrina ny teniko ary tsy mba nandany anarako. Indro alaiko ny sasany avy amin'ny sinagogan'ny Satana, izay milaza ny teny an'o Jiosy sikanitra izy, fa mandainga. Indro ataoko tonga iankoka eo anolohan'ny tongotrao ireo ka ho fantany fa izaho efa tianao, satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao. Izaho kosa hiaro anao ho voavonjy amin'ny andro fakampanahy izay efa hiatra amin'izao tontolo izao, ho fizahan'ny toetra izay monina ambonin'ny tany. Ho avy faingana, tany mafy izay anananao, mba tsisy aka ny satroboninahitrao. Izay maharesy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitro, ary tsy ala eo intsony izy, ary hosoratako eo aminy ny anaran'Andriamanitro sy ny anaran'ny tanànan'Andriamanitro dia Jerosalema vaovao, izay midina avy any an-danitra avy amin'Andriamanitro ary ilay anarako vaovao, izay manantsofina, oka izy ihaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Amen. 15 minitra no anjarako, nefa fiangonana roa no horesantsika. Hiezaka ho amintina ileo fotokevi-dehibe ao anatin'izany. Ny fiangonana tao Sardisy no hojerentsika voalohany. Rehefa mijery ireo afatra amin'ireo taratasy fito ireo isika riavana, dia misy zavatra hitovitovizany daholo, misy firafitra na structure an'ilay hafatra. Ny voalohany amin'izany dia ilay fiangonana izay hiantefan'ilay hafatra, lazaina mazava tsara hoe fiangonana ananina. Ny faharoa dia ny filazan'ilay mitondra ilay hafatra, Jesosy Kristy mazava ho azy. Ary dia misy fomba maro izay ilazany ny tenany isaky ny fiangonana izay iresahan'ilay hafatra. Ny fahatelo dia milaza avy hatrany ny momba ny asany na ny maha izy azy ilay fiangonana izy, ary tsy mamanafosafo izany, fa tonga dia ny marina any atilalin'ilay fiangonana no lazainy Jesosy momba azy. Misy maro izy ao, misy lazainy fa sady tsy mafana no tsy mangatsiaka, misy lazainy fa marary maso, misy lazainy fa mitanjaka. Ny eto amintsika eto dia lazainy fa maty ilay fiangonana tao Sardisy. Manaraka izany dia manome torohevitra ho an'ilay fiangonana izy, satria misy olana, mitsikera izy, misy tsikera. Dia avy eo izy manome torohevitra izay tokony ataon'ilay fiangonana, ary manome ihany koa izy ny valisoa ho an'izay matoky sy mitoetra ny finoana, ary ny farany dia ny fiantsoana ny olona hihainy tsara izay lazainy fanahy amin'ny fiangonana. Feno ireo rehetra ireo amin'ny fiangonana Sardisy, feno ireo firafitra enina ireo amin'ny fiangonana sasany tahaka amin'ny fiangonana Filadelfia. Dia tsy nisy tsikeran'i Jesosy misy tamin'ilay fiangonana, fa tian'i Jesosy ilay fiangonana, mamin'i Jesosy ilay fiangonana. Ny fiangonana tao Sardisy no jerentsika matetika koa amin'ireo hafatra ireo, dia manao kisarisary ny tompo, ny fombafomba sy ny maha izy azy ilay tanàna misy azy no entin'i Jesosy anambarana ilay hafatra. Amin'ny fahaizan'i Jesosy manokana no anaovany izany. Tahaka an'izany koa ny tanàna tao Sardisy. Tsy maintsy fantatsika ity tanàna ity vao azontsika ny tena hafatra ambaran'ilay hafatra ho an'ny fiangonana Sardisy. Ny tanàna Sardisy dia renivohitry ny fanjakana antsoina hoe Lidia, izany hoe amin'ny faritra Turquie izany no misy azy rankehitriny, amin'ny manodidina ny Turquie no misy azy. Manan-karena ity tanàna Sardisy ity sady be voninahitra, ary nisy renirano anankiray izay namakivaky ny tanàna Sardisy izay nisy volamena. Ary dia io volamena tao amin'ity tanàna ity no nampiakatra ambony be ny toe-karena an'ilay tanàna. Nanan-karena fatratra Sardisy, ary nisy an'ity mpanjaka
anakiray tsy hoe Croesus izay tao amin'ny tanàna ity izay isany nahazo betsaka tamin'izany volamena tamin'ny tanàna ity ka nampiakatra avo ny toekareny izy no manankarena indrindra amin'ireo tanàna rehetra izay manodidina azy teo dia nisy koa orinasa fanaovana akanjo tamin'ny tanàna izay nampidibola be ny tanàna fa ny zavatra anankiray izay tena ngeza dia ny toerana nisy an'ilay tanàna ity tanàna Sardis ity riavana dia niorina teo ambonina tendrombohitra amin'ny teny grika moa izany tsinao akropolis ary raha ny maolombelona dia tsy azo hoe verina mihitsy hoe isy olona ho tafiakatra hanafika iny tanàna Sardis satria tena azo lazaina hoe toerana stratejika izy fomba ny olona taloha moa rehefa manorina tanàna dia mitoerana tsy ho azo ny fahavalo zany kanefa izao ny zavanisy noho izany toerana anisy amin'ity tanàna ity dia tsy mba niambina mihitsy ny miaramila tsy mba fomba ny miaramila tao mihitsy zany hoe miambina ny tanàna zany na dia misy miaramila azy dia efa zatra izy hoe tanàna tsy misy mpanafika tsy hitafidirany fahavalo dia nilamina ny olona rehetra ary miaramila aza tsy mba miambina izany noho izany tamin'ny taona 5:15 talohan'i jesosy kristy dia tafiakatra nanafika ny tanànany Sardis eny mpanjaka antsoina hoe Kirosy ary tsy vitan'izay ihany tsy nakalesona tamin'ny zavanisy tanànany Sardis fa tamin'ny taona 8:18 talohan'i kristy dia tafiditra tao ihany koa ilay mpanjaka antsoina hoe Antiokisy lehibe ary dia tafiditra nanafika ny tanàna izy nandoro ny tanàna resy ilay Sardisy ny reharea fa tsy misy tsisy afaka hiakatra ary tamin'ny alina daholo no idiran'ireo miaramila ireo tao Sardis azontsika sary an-tsaina amin'izany ry havana ny teny Jesosy lazaina amin'ilay miambenina satria efa toetra ny Sardisy mihitsy ny tsy miambina nisy tempoly ny Jiosy ihany koa tao Sardis izay antsoina hoe Bet Alpha ny sinagoga an'izareo antsoina hoe Bet Alpha ilay sinagoga ngeza be izay mirefa anoana amin'ny 54 metres sur 20 zany hoe mitovitovy amin'ny abeny tempoly tamin'izany fotoana izany izay ny ireo mpikaroka moa dia nahita fa tena Jiosy nanany maizy azy fikambana kominotena Jiosy nanany maizy azy ty tao Sardis ty kanefa tsy mba hitantaratra ao amin'ny hafatra ho an'ny Sardisy mihitsy ny fifandonany amin'ny ireto Jiosy tahaka an'ireo taratasy hafa amin'ny hafatra hafa dia voalaza mazava tsara fa tena nenjehany Jiosy ny fiangonany ary dia nilaza mihitsy ny Jiosy fa izy ny tena nanaovana famonjena fa tsy ny jentilisa fa ao Sardisy mangina ary io tena mampatahotra amin'ity fiangonana tao Sardis ity tsy misy zavatra fantatra firy mikasika ny fiangonana tao Sardis ny any fantatra dia izao izy dia any amin'iray anankiray amin'iray fiangonana izay niorina noho ny asa misiona izay nataony Paul apôstôly raha jerevantsika ny eo amin'ny asan'ny apôstôly 5:10 dia nankany Efesosy Paul apôstôly Efesosy dia anankiray amin'iray fiangonana 7 ary dia manakaika ny nisan'ny Sardis isan'ny nahazo ilay hafatra na ilay epistily izay nosoratan'ny Paoly ho an'ny fiangonana Efesosy izy ary namaky izany nianatra an'izany io ihany ny fantatra ny faharoa dia fiangonana matanjaka ny fiangonana tao Sardis matanjaka arak'olona sy ara-toekarena nanana ny maizy azy tsy mba hahita loatra ny amin'ny fanompoan-tsampiny Sardis tsy hita loatra ny adiny tamin'ny ny fanjakana sy ny Jiosy tao amin'ilay tanàna fa tsy avy any ivelan'ny fahavalo ny Sardis fa avy ao anatiny izy ihany ny fahavalo ho an'ny tenany ary ino nahafaty azy ilay manana fanahy fiton'Andriamanitra sy ny kintana fito no miteny ny fanahy fito ry hava dia mampiatsara antsika ny eo amin'ny Isaia 53:20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy ny fianahin'i Jehovah hitoetra ao aminy ao Mesia
dia nifanahy ny fahendreny nifanahy ny fanzavan-tsaina nifanahy ny fanoloran-tsaina sy ny fahereza sy ny fanahy ny fahalalana sy ny fahatahorana an'i Jehovah ny tian'i Jesosy lazaina dia ity ilay mesia manana ny fahafenoany fanahy sy ny fanomezany fanahy manontolo no manatrika ny fiangonana tao Sardisy ka mahita ny antsipirihany rehetra ao amin'ilay fiainan'ilay fiangonana tsy misy azo afenina azy ny fiainan'ny fiangonana ilay kintana fito izay voalaza eto dia tsy iza fa ireo pastorany ny fiangonana fito fantatr'i Jesosy ny asany manana anarana ho velona izy kanjo matya ny manana anarana riava raha mikolotsaina ny greco-romana dia olona be voninahitra manana ny prestige eo amin'ny toerana misy azy ny fiangonana tao Sardisy ngeza manan-karena manao asa soa be dia be fantatry ny tanàna izy fa kanjo maty eo anatrehan'ny tompo zaho mba efa nahita ihany riavana fiangonana izay nakatona satria leo mivavaka ny olona nahita an'izany a na tany Norvège na tany Danemark na tany Allemagne nakatona ilay fiangonana dia lasa tsena fivarotana fa tsitsy izany ny fiangonana tsy nikatona ny olona tsy nivoaka ny fiangonana fa misy olona miango misy olona mampiana misy olona mitoroteny misy olona manao asa soa saingy maty eo anatrehan'i Jesosy izany fiangonana izany tsy misy aminy tsy misy zava-doza tahaka an'izany ryava ary ny etretra ity fiangonana ity fa akropôlisy izy zany hoe fiangonana tsy ho voatafiky ny fahavalo mihitsy na oviana na oviana fiangonana matanjaka mahery manangola saingy amin'i Jesosy dia tahaka an'ilay nekropôlisy tao Sardisy satria tsinjovina avy ery ambony ery ilay fasana angezabe tao Sardisy eo ambany eo tsy akropôlisy amin'i Jesosy fa nekropôlisy fasana mafy izany ryava mafy izany teny izany fa na dia mihetsiketsika sy miasa tsy manao ny asany aza zay toa manao ny asan'i Jesosy Jesosy tsy ao torohevitra Jesosy aminy dia miambenina ho Jesosy hoe miambenina fa ho taky ny nanafian'ireo miaramila indroa ny tanàna Sardisy no atongavako aminao koa ka ho faty sy ho mongomongo ianao zameno fa ny bebaka ity fiangonana ity no ity afatra izay nentiny jaona ity satria tamin'ny taonjato faharoa dia nisy pastora eveka anankiray ntsoina hoe melito izay nitondra ny fiangonana tao Sardisy dia ao anatin'ny toroteny tamin'ny pasika no ahitantsika fa velona ny fiangonana tao Sardisy saingy tsy niambina ny fiangonana tsy niambina ny fiangonana fa raha mankany amin'ny toerana misy ny Sardisy ianao ankehitriny dia tsy ahita fiangonana ao intsony tanàna kely antsoina hoe Sarta village kely Sarta no misy ao tsy misy fiangonana intsony maty ilay Sardisy izay nirehare fatratra maty sady maty ara-panano maty ara-batana tsy misy ao anatin'ny tantara intsony izany Sardisy izany izao no afatr' Jesosy tsarovy mampiatsaro ny fiangonana tao Sardisy izy ny izay noraisinao sy izay renao ho Jesosy araka nefa voalazako teo dia nahazo an'ilay taratasy avy any amin'ny Paoly izy novakina tao amin'ny fiangonana Sardisy ny afatr' Paoly henoeny ny tenenin'ny Paoly amin'ny Efesiana toko fahadimy andiny fa efatra ambin'ny folo milaza izy hoe koa izany no ilazany hoe mifoaza ianao izay matory ary mitsangana amin'ny maty dia mpazava anao Kristy tsy ny foany fiangonana tao Sardisy tsy ny tandrina izany teny izany ny fiangonana tao Sardisy voalazan'ny Paoly ihany koa ao amin'ny Efesiana toko fa enina ny andiny fa iraika ambin'ny folo tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazoanareo hifahatra amin'ny fanangolen'ny devoly tsy ny ambina ny fiangonana tao Sardisy tsy ny tafy ny fiadian'Andriamanitra ny fiangonana tao Sardisy
maty no tafiny devoly tratry ny fahafatesana ny fiangonana tao Sardisy. Ny aretina mahazo ny fiangonana riavana rehefa ela ny fotoana itorena teny dia izy zatra sy manadino ny fiangonana ho avy faingana. Tsy ny fiavian' Jesosy fangony akory zany fa ny ahatongavany ao amin'ny fiangonana hitsara ity fiangonana ity raha tsy miambina izy. Mibeba ho Jesosy, ny teny hoe mibebaka riavana dia mahazatra antsika loatra ary dia mailakery isika miteny an'izany amin'ny olona. Mibeba e, mibeba riavana, omeho an'i Jesosy ny fonao, mora ny miteny an'izany. Ary zaho dia lasa saina amin'ny mahapastora manokana, dia lasa saina any amin'ilay pastora n'ilay fiangonana Sardisy aho riavana. Inona no nataon'ity pastora ity na fatan'ity fiangonana manontolo? Inona no nataony? Tsy afa-maina izy ilay kintana tao Sardisy, mba nitory fibebana be izy, fampibebana sana nafisafo ny fiangonana tamin'ny teny tsara sy mamy isan'andro ka nampatory ny fiangonana namono azy. Ny teny hoe mibebaka dia misy teny anakiroa amin'ny teny grika. Ny voalohany dia fiovana ary ny faharoa dia adika hoe saina moa zany arabaky teny, fa saingy tsy saina loatra izy amin'ny fisainana grika, fa izay mibaiko ny olona manontolo no atao hoe nosy amin'ny teny grika. Zany hoe fibebana dia fiovany maha-olona manontolo izay rehetra mimotive an'ilay olona hanao zavatra, hanapa-kevitra, hietsika, hiteny, dia miova ovan'ny tenin'Andriamanitra. Ary no teny an'i Jesosy hoe miverena amin'ny fototra mihitsy amin'izay nianaranao sy izay renao tamin'ny tenin'Andriamanitra. Ny zanaky ny fifoazana ve efa manadino? Mbola matadidy ve ny zanaky ny fifoazana? Ny afatry ny fampianaran'ny fifoazana tsy fantatro na génération fahafiry tsika izao. Efa maro amin'ireo ray aman-dreny fifoazana efa lasa ny alohantsika izay nametraka hafatra sy fampianarana maro. Mbola tadidy ny zanaky ny fifoazana ve ireo fampianarana maro ireo? Fa ny vaovao mafaly riavana dia ity, misy olona vitsy tao Sardisy izay tsy nandoto ny fitafiana. Mafaly anie zany, mafaly ny tompony mahita olona vitsy izay mijoro tsy nandoto ny fitafiana, na dia nivadika aza ny olona maro nandoto ny fitafiana tratry ny fahalovana ara-panahy nanompo sampy ireto olona ireto tsy nivadika. Mba faniriko lalina, vavaka ataoko lalina amin'i Jesosy, mba isan'ireo mbola mitafy lamba fotsy ato amin'ny FLM faniriana anie zany. Jesosy mahalala fa nisy olona vitsy ny lamba fotsy riavana dia milaza fandresena sy fahadiovana, famasina. Ny miaramila greko-romana tamin'ny fotoanandro rehefa avy miady izy ka mandresika hitra amin'ny tanàna dia tsy maintsy miakanjo akanjo fotsy. Ireo mpanompo sampy tao amin'ny tempoly izay nisy tao Sardisy rehefa manatona an'Andriamanitra ny sary vongana ivavahany dia tsy maintsy manao akanjo fotsy, indrindra ireo izay nodiovin'i Kristy tamin'ny rano, izay novidiny lafo tamin'ny rano, nodioviny, nomeny akanjo. Izaho izay fatritran'olona tsy misy ilana azy no tsy mpony Jesosy tany amin'ny zordiram-pahotana dia nampitafiny ny akanjo naleny izy no nitanjaka teo aminazy fijaliana. Tsy nanary lambany izy fa nomeny any akanjo, akanjo fotsy madio satria fantany fa malotony, malotony mpahotana. Ireo izay nidovin'i Jesosy tamin'ny rano ireo, ireo izay nifikitra mafy tamin'ny teny, nanaiky ny teny, niova fo noho ny tenin'Andriamanitra izay nitorina taminy, mitafy akanjo fotsy tao Sardisy, vitsy nefa misy tao amin'ny fiangonana tao Sardisy. Izay rehetra mitandrina ny teny ozy dia hitafy akanjo fotsy tahaka azy koa. Miverina imbetsaka ao amin'ny bokyny Apokalipsy ny teny hoe lamba fotsy, akanjo fotsy. Efa voalazako teo fa manambara fandresena sy fahadiovana, famasinana ny hoe akanjo fotsy.
Isany fampanantenan'i Kristy ho an'izay mandresy ny tafo akanjo fotsy. Ary ny faharoa dia tsy hamony ny anarany ao amin'ny bokyny fiainana izy. Ny bokyny fiainana izay karazana registra anoratan'Andriamanitra ireo mpony lanitra manontolo. Raha te handalina izany ianao dia afaka mijery ny ao amin'ny Eksôdôsy toko faharoa amby telopolo, ny andiny faharoa amby telopolo ka hatramin'ny andiny fahatelo amby telopolo, ny Salamo fa sivy amby enimpolo ny andiny fa valo amby roapolo, Daniela toko faharoa amby enimpolo ny andiny voalohany. Misy mikasika an'izany boky, boky ny fiainana, registra ho an'ny voavonjy izany. Jesosy mihitsy no hitsanga, Jesosy mihitsy no hiaro an'izany olona izany rehefa ho tonga eo amin'ny fitsarana. Efa nosoratako ao amin'ny boky ny anarany. Ho Jesosy, ndre andro any hitsanganeo tsika, hitsanganeo isika. Lamba manao hoana ireny no hitafianao eo anatrehan'Andriamanitra, ny lamban'i Kristy ve? Ilay lambany no dioviny Jesosy ve? Izay no dioviny dia fantany. Raha vao tonga eo dia hitsangana Kristy, hilaza hoe izany nanoratra ny anarany ao amin'ny bokyny fiainana, ary tsy misy mahafafa izany mandrakizay. Ary ny valisoa fahatelo dia izao, hanaiky ny anarany eo anatrehan'Andriamanitra ray Jesosy Kristy, avoka mpisolo vava azo antoka tsy misy afaka hiampangany izay no dioviny eo anatrehan'Andriamanitra, fa izy no hisolo vava azy sy hanamarina azy. Ny fiangonana tao Sardisy, fiangonana maty fahavelona. Zaho dia matetika tsy te hitory zavatra mafy tahaka an'izany, satria maro amin'ny kristiana ankehitriny tsy mahazaka ilazana ny famarinana mafy tahaka an'izany. Maro ny mifikifidoha te hiala rehefa tenenina izany, kanefa tsy maintsy ambara amintsika izany, satria tia no hafatra ho antsika. Inona no hafatra, inona no hafatra ho an'ny fiangonantsika ankehitriny? Avy amin'izany fiangonana tao Sardisy, fiangonana maty fahavelona izany, misy symptôme riava marika ahafantarana ny fiangonana anankiray fa ho faty na eo an-dalam-pahafatesana izy. Vitsivitsy amin'izany ihany no kolazaiko eto. Ny voalohany amin'izany dia izao, ilay antsoiko hoe averiko eto ndray ity voambolana anankiray ity, fanompoan-tsampy kristianina. Inona moa natao hoe fanompoan-tsampy kristianina? Ny atao hoe fanompoan-tsampy riavana dia tsino? Ny atao hoe sampy dia izay atahorany olona, izay itokiany olona, izay andoalehany olona, izay hianteherany mihoatra an'Andriamanitra. Misy sampy be dia be eto ambony tany, eto amin'izao tontolo izao. Ny anankiray amin'izany dia ity, rehefa esoriny olona moramora hiala eo amin'ny fiangonana ilay ivony fiangonana de Jesosy Kristy, de inona ny sisa? Ny sisa de tahaka amin'ny fiangonana tao Sardisy, trano, olona mihetsiketsika sy miasa. Ireo olona rehetra de mandohalika amin'ny asan'i Jesosy. Ilay asa fanompoan'i Jesosy no mahafatifaty azy, fa tsy mampaninona azy nefa tsy ao intsony aza Kristy. Ary zany no mahatonga ny olona maro miazakazaka ho eo amin'ilay toerana azy hanompo, na dia inona fomba ampingavana hoe tsy mampaninina azy, na dia mitomany amin'izany aza Kristy tsy mampaninina azy. Ny zava-dehibe aminy dia izy manompo an'io asa iso mandohalika aminy. Inona atao hoe manompo sampy riavana? Be dia be ny kristianina na dia efa milomana ao anatina fitondrantena maloto sy tsy famarina sy fahalovana ara-pinoana azy, dia ozy izy hoe za mbola manao ny asan'i Jesosy ihany ka, mbola mitoroteny aho, manao tafika masina, manao asa soa aho, nefa Jesosy efa tsy ao intsony. Fiangonana maty io, manompo sampy izany olona izany. Ny faharoa riavana dia ny fampianarana. Io moa no mahafiangonana ny fiangonana, ny fampianarana sy ny teolojia.
Refan teologia no mat, refan teologia no luz e marar, de azoante que a farrar le fianguana rufat, tá cansando em cu. Manumka ampianarna, anquetin, niamni, fanambadien, nimituf, fanana, homossexualité. Zamanukana demiteni amtsika luterana isika tsy mila misiona na fiangonana na teolojiana avy any andafy ampianatra ny FLM handa ny homosexualité fa ny fifoazana dia nampianatra hatramin'ny voalohany mandraka ankehitriny fa tsy ara baiboly izany mamono fiangonana izany ary na dia ny fanjakana aza hanery ny fiangonanao izany dia tsy manaiky izany ny fiangonana ary maloterana antsika izay ijoroantsika masoratra masina irery any izay lazainy jesosy irery any dia na inona na inona ny ampianarin'ny kolotsaina sy ny zon'olombelona tsy mankany ny fiangona tsy mankany ny fiangona tahaka n'izany anyko averiko foana itiryava na dia leo aza sika misy fampianarana izay hampianatra antsika tsy hamelan'ny vehivavy itoritiny tsy ordinasiona ny olazaiko eto sao dia misy disoevitra fa ny vehivavy sakanany tsy akatra eo ampilipitra tsy hitoriteny fampianarany diso izany tokony ho lavi ny fifoazana ankitsirano izany fa ny nanorina ndre toby lehibe sy fifoazana efatra eto amin'ny nositika de vehivavy ny roa ary lehilahy ny roa milaza izany fa nekeny jesosy ny hitorian'ny vehivavy ny tenin'andriamanitra lavo ry zanaky ny fifoazana izany fampianarany diso izany misy fampianarany diso ihany koa izay miely manomboka ahely ny olona ankehitriny isan'ny toetra anankiray izay afantarana ny fiangonana efa ho fatina mialaina ny tsy fahazakany ny filazana ny marina io anankiray rehefa mba tenenao izy ka potserinao ny marina dia zao nylazaina aza mba mifampitsaratsara kely a sambo tsarain'andriamanitra isika na tonga dia lazainy ianao hoe io moa izany dia efa manaratsy olona ihany ny asany efa natao tamin'ny martin lotera izany ryava ny zanaky ny loteranina dia mahafantatra fa izay milaza ny marina dia tsy maintsy hoenjehina ary io no magaga indraindray eo amin'ny fiangonana rehefa misy fahalovana rehefa misy fahalovana ny fahalovana io tsy maintsy misy fa ny tena magaga sy mampatahotra dia ny fangina ny fiangonana eo anatrehan'ny fahalovana ny olona mangina ny fanontaniana nipetraka tamiko rehefa namaky an'itya dia izao hoe maninona ireny navelan'i jesosy ho faty ty fiangonana ity maninona no navelany ho faty ty fiangonana tao sardisy ity de misy ilay fampianarana hafahafa ankehitriny izay milaza hoe izay rehetra miseho dia sitrapon'andriamanitra daholo tsy iriavana tsy marina izany iza ny sahiteny fa ireo dahalo izay mandoro tanàna sy mamono olona dia sitrapon'andriamanitra izany iza ny sahiteny fa ireo mpanolana zaza tsy ampitaona dia sitrapon'i jesosy izany tsy iriavana fa jesosy miandry fotoana hisy olona ho say hitsangana hanohitra tsy fahamarina sy ny fahalovana ino andrasany fa rehefa tsy misy rehefa mifidy ny ratsy ny olona dia ratsy ny fiangonana rehefa mifidy fahafatesana ny olona dia maty tahaka ny sardisy ny fiangonana tsy magaga izany io ny fampianaran-diso rehefa te hampiditra ideôlôjia ny fiangonana sy ny mpitarika ara-pivavahana dia ho izy hoe izay rehetra miseho dia sitrapon'andriamanitra daholo ka ekeo re za dia mbola manao antsoavy ava na ho leo azany olo na ho leo azany olo ny fahalovana ao anatin'ny fiangonana io no symptôme anankiray izay mahafaty ny fiangonana fahalovana tsy misy zavatra tratra ny fahalovana ka hitsangana losy maimbo izy ary maty tsy misy ilana azy intsony za dia mbola hiteny sy hananatra ihany na ihainy ny olona na tsy ihainy satria tsy ho tantoko ny mahita ny fiangonana izay fiangonanam-pifoazana
utunga fiangonana padlova anjara ny fiangonana no mihaino sy mandray izany raha tsy teo faty ny fiangonana ajanony re ny fadlova kolikoly ao anatin'ny fiangonana symptôme manaraka dia ny fanambaran'ny devoly fanomezan'ny devoly définition famaritana vaovao amin'ny atao hoe fiangonana tsika rehetra mahalala fa ny atao hoe fiangonana amin'ny maloterana antsika ny atao hoe fiangonana dia ireo olona masina ao amin'ny fiangonana izay ny olona mina ao anatin'ny fiangonana fa ny devoly manova izany tsikelikely ka ovany fa io trano io ny tena fiangonana le trano mijoro ny caro sy ny table ban sinsisy ny altara io ny fiangonana ka io ny kolokolo ny fiangonana fatotra sy andaniny vola betsaka fa tsy le olombelona izay tena fiangonana marobe ny fiangonana ankehitriny izay lasa mitodika any amin'ny zavatra ivelambelana ka manadino ny tena ivo ny fiangonana dia ny fitoriana ny famonjena sy ny famelan-keloka ho an'ny mpanota ary ny farany dia ny fahazarana rehefa tratry ny fahazarana ny fiangonana zatra mandeha toriteny zatra mandray fampianarana zatra mandray note eo ampitoerana zatra mibebaka dia ny afarany dia zatra maty ilay fiangonana io no iverenana amin'ny fototra io no iverenana any amin'ny loharano ny poirany ilay fiangonana sy ny fifoazany miverina amin'izany ndray ntsika satria ankalazany fa valopolo taona amin'ny heritaona hiverina amin'ny loharano ento miverina amin'ny loharano ny fifoaza ento miverina amin'ny loharano ny maloterana ny FLM ento miverina amin'ny loharano ny mafiangonana mpifoazana mijora amin'ny fahamarina sy ny fahitsiana azy aza vela ho faty amin'ny fahazarana ny fiangonana hitra amin'ny faharoa tsika ry havana ny fiangonana tao Philadelphia ny fiangonana tao Philadelphia ny tanàna ny Philadelphia dia mifanefitra amin'ny fiangonana Sardis ity tanàna ity ny toetoetry ny ity tanàna ity tanàna volkanika izy io mamokatra be ny tanàna ary tahaka an'izany ihany koa ny famokarany filazantsara tao amin'ny tanàna ny Philadelphia misy orohorontany matetika tao amin'ny tanàna ny Philadelphia ary tamin'ny taona 70 taorian'i Kristy dia nisy orohorontany lehibe izay nandrava ny tanàna Sardis sy tanàna ny Philadelphia ny natonga ny anarana hoe Philadelphia ry havana dia avy amin'ilay mpanjaka anankiray antsoina hoe Hatalus izay mpanjaka nisy rahalahiny anankiray izay niara-nitondra taminy ary ny fankatia fatratra izy mirahalahy rio ary tsy ny fankafoy tsy ny famadika izany no nanomezana anaram-bositra nyity mpanjaka Hatalus ity amin'ny hoe Philadelphus amin'ny teny latina Philadelphia amin'ny teny grika ny heviny dia fitiavany rahalahy na fifankatiavany mpirahalahy ny fiangonana tao Philadelphia ry havana dia mifanohitra amin'ny fiangonana tao Sardis fiangonana kely sady mahantra izay no mahatonga ny Jesosy miteny hoe manana hery kely ianao rehefa nadika amin'ny teny malagasy moa ilay izy dia maro no mandika azy hoe herim-panahy ilay kely tsy izany no dikany fa manana influence kely ao amin'ilay tanàna ilay fiangonana tao Philadelphia tsy fiangonana no tsiriti ny olona loatra izy tsy dia nahavita ny asa soa betsaka koa angamba azy kanefa fiangonana nijoro sy nirehareany Kristy fatratra za dia mba manofonofo indray androany Jesosy teny hoe fantatro ny asanao ry FLM fantatro ny asanao fa velona ianao mana herikely ianao izy kanefa nitandrina ny teno ka tsy nandamy hitsy ny anarako sambatra ane izany fiangonana izany ryavana ny andiny fahafito ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Philadelphia izao ny lazainy izay masina izay marina izay manana ny fanalahidin'ny Davida izay mamoaka tsy sisy anity ary manitika tsy misy mamoha ny kisarisary zay
nampiasaina hitoriavana dia hitantsika eo amin'ny Isaia toko faharoa amby roapolo ny andiny faharoa amby roapolo, misy an'ilay premier ministra nankiray antsoina hoe Eliakima, izay nomeny mpanjaka fanalahidy mba hiandraikitra ny fananany tao amin'ilay fanjakana. Ka izy ny tompony lakile, ary dia izy no afaka manidy sy mamoha izy ny fananany. Jesosy Kristy ilay lazaina izay masina dia mampitovy azy amin'ny Jehovahandriamanitra, ilay marina tsy mahay mandainga, ary le marina n'ilay fanalahidin'i Davida. Ka izy no afaka mamoha ny fanjakan'ny lanitra, ary izy no afaka manidy amin'izay hanidiany izany, ka tsy misy mahavo. Fantatro ny asanao. Indro efa nasiko varavarana mivoa eo anatrehanao, ka tsy misy marindrina azy eo amin'ny andiny fahavalo, fa manana herikely ihany ianao ka mitandrina ny teny, ary tsy mba nanda ny anarako. Fiangonana irehareany Jesosy, sambatra loatra izany fiangonana tao Filadelfia izany ry avy, fa na dia teo aza ireo fanenjehana sy ireo rivotra mafy izay namely ny fiangonana tao Filadelfia, ny anankiray amin'izany dia ilay fikambanana Jiosy tao Filadelfia, nanana sinagoga ngeza be koa izy ireo tao Filadelfia, ary nirehareha fatratra satria maro anisany mpikambana tao aminy, ary dia nampianatra ny tao sao Filadelfia azafady fa tsy ho an'ny hafa firenena mihitsy ny famonjena fa ho an'ny Jiosy. Ireo kristiana ireo dia sandoka olona tsy manana ny notion atao hoe famonjena mihitsy, fa izahay no manana ny famonjena. Hoy ireto Jiosy ireto, dia hoy Jesosy taminy, ireo dia sinagogan'ny Satana, ny atao hoe Satana ariavana amin'ny fiteny Hebreo sy Grika dia mpanohitro, fahavalo. Voalazan'i Jesosy mazava tsara fa ireo dia tsy tena Jiosy fa mpisandoka, satria raha tena Jiosy izy dia fantany fa izaho no Mesia, izaho no Kristy mpamonjy an'izao tontolo izao. Dia izao no lazainy amin'ny fiangonana tao Filadelfia, aza matahotra azy ho Jesosy, na dia mampitahotra izy, na dia manenjika aza izy, na dia manidy ny varavaram-pamonjena aza izy ho an'ny gentilisa, fa izaho no manana ny lakile mamoha izany fanjakan'ny lanitra izany. Ary ireo sinagogany Satana ireo dia hoentiko eo aminao ka andohalika eo anatrehanao ireo. Aza matahotra azy. Ary indro alaiko ny sasany amin'ny sinagogan'ny Satana izay milaza ny tenany ho Jiosy, kanto tsy izy fa mandainga, indro ataoko tonga iankoka eo anolohan'ny tongotrao ireo, ka ho fantany fa izaho efa tia anao. Ary ny tantara dia nahitana fa maro tokoa tamin'ny Jiosy tamin'ny faritra iny no lasa kristianina, satria novoan'i Jesosy ho an'ireo Jiosy izay nanamafo ireo ny famonjena azy. Tian'i Jesosy ity fiangonana ity. Asana raha eto Jesosy amin'izao ka manontany azy tsika, ahoana ny hevitra ao Jesosy mikasika ny FLM? Ngamba be loatra zany momba kasika manokana. Ahio ny zavatra be dehibe sika, fa misy izay olazain'i Jesosy hoe izaho tia anao. Mavesatra izany teny izany. Eo anatrehan'ireo zavatsarotra izay lalovan'ny fiangonana, lalovan'ny fianakavian'ny fiangonana, zavatsarotra izay nandalovantsika izay ry havana, fahafatesana, aretina, fahoriana, fahantranina, eo anatrehan'izany Jesosy miteny hoe ianao tiako, malalako, tsy fohiko. Ary na ina na ina lazain'ny olona ny fahavalonao aminao, izany kosa miteny aminao ianao tiako. Sambatra ny izany ndriava, sambatra. Tian'i Jesosy ny fiangonana tao Filadelfia. Inona no nitiavany azy? Tsy hoe izy vitsy sy mahantra, tsy izany loatra, fa ity fiangonana ity dia niaro ny tenany tamin'ny fahadiovana, nanadio ny akanjony,
ity fiangonana ity. Nanadio ny akanjo. Lazain'i Jesosy mazava tsara fa izy dia nankatony teniny, nitandrina ny teniny izy ary tsy nandany anarany. Fanenjehana mavaivay no nanodidina azy fa izy tsy nivadika. Tsy nifangaroaro tamin'ireo maloto manodidina azy fa nitazona tsara ny fitafiany mahadio eo amin'i Kristy satria mavesatra aminy izany fahafatesa Jesosy taminazy fijaliana izany. Fantany tsara ny alaliny, ny hareny, ny asarobidiny famonjen'i Jesosy izay ao amin'i Kristy Jesosy, izay maharesy ho Jesosy. Dia ataoko andry eo amin'ny tempoly n'Andriamanitro manao an'iray fampifanoerana ny sinagoga sy ny tempoly Jesosy Kristy. Avelao ireo sinagoga ny satana ireo hiasa ao amin'ny sinagoga malotony, fa ianao kosa ataoko tempoly vaovao ho Kristy. Ary hitantsika izany eo amin'ny andininy fa iraika ambin'ny folo, roa ambin'ny folo, fa folo, fa ho ampidinin'Andriamanitra iray Jerosalema vaovao miaraka amin'ny tempoly ny masina, ary iza no honinao ireo madio sy nanadio ny akanjo. Mampametra-panontaniana ry hafa, izaho ve Jesosy mba madio? Izaho ve mba ifalianao tahaka ny ty fiangonana tao Filadelfia? Izaho ve mba sarobidy aminao sa fiangonana maty tahaka ny tao Sardisy? Hoy ty pastora anankiray rehefa nafana fo izy nitoriteny sy nampianatra, dia zao nataony ty ambony pilipitra hoe: zaho manokana dia nandroana aza no alain' Jesosy dia tena faly aho. Rehefa avy eo tonga saina ihany, aloha aloha mbola tsy androano izy fa manaraka. Ireo izay mahatsapa fa tsara loatra izany Jerosalema vaovao, izany lanitra, izany fiainana homan'i Kristy izany, te hiakatra velona androany ihany. Andao antsika hiakatra ho any an-danitra, iaona amin'i Jesosy. Ilay fiangonana tiany maminy sambatra ane izany. Dia izao nataon'i Jesosy azy hoe: izay maharesy ataoko andry poto potra ngezabe ao amin'ny tempoly, ary dia hosoratako eo amin'izany tempoly izany ny anaran'Andriamanitra. Izany hoe vita tomboka se amin'Andriamanitra ao amin'ny tempoly, ao amin'ny tranony ilay mino ny anarako, ny anaran'Andriamanitra. Izaho dia hoandry ao amin'ilay tempoly, ary soratra eo ny anaran'Andriamanitra. Eo amin'ny pastora Olivier misy ny anaran'Andriamanitra, satria ho Jesosy hoe ataoko andry ao amin'ny fiangonana izy. Fomba fanao ry hava tamin'izany fotoana izany, rehefa olona mahavita asa soa sy zava-dehibe ao amin'ilay tempoly, dia soratana eo amin'ilay andry, amin'ilay potona, ilay potra, ny anaran'ilay olona, mba ho fahatsiarovana mandrakizay ny asa tsara izay nataony. Ary no antony anoratana ny anaran'Andriamanitra eo amiko ao amin'ilay tempolin'Andriamanitra, satria tsy tion'Andriamanitra ho vafafa eo amiko ny anarany mandrakizay, vita tomboka vatsa eo aminy ilay olona. Sika rehetrarehetra no andry ny fiangonana, sika rehetrarehetra no andry iorena ny fiangonana, iorena ny FLM. Izay pastora ny voalohany, izay pastora ny voalohany, izay pastora no mampianatra anareo, izay no modely, izay no ohatra velona aminareo. Rehefa izay pastora no potra mianjera sy lavo, dia tsy mahagaga raha lavoko ny fiangonana. Saingy ny vaovao mafaly ry hava, dia tonga eto Betesta indray sika. Dikany hoe Betesta, ampatsiarovina antsika foana, dikany hoe Betesta amin'ny teny Hebreo dia tranony famindrampo, mamindra fo Andriamanitra. Na inona na inona no niseho teo, na fiangonana maty aho, na fiangonana velona aho, na fiangonana mitsipozipozy aho, dia izao, tonga eto Betesta, eto Jesosy mandinika antsika indray, mampianatra antsika, manasitrana antsika indray, mamelona antsika indray, izay mety ho velominy rehetra, dia hoentiny eto Betesta, le trano famindrampo.
mivavaka isika rehefa mba tsy fiangonana sardisy ny fiangonantsika, mba tsy fifoazana sardisy ny fifoazantsika, fa fifoazana sy fiangonana Philadelphie izay sady anjakan'ny fifankatiavana mpirala no fiangonana velona izay idiadiavan'i Kristy. Mivavaka isika. Misaotra anao izay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, faly tokoa izahay maheno ny fampianarana avy aminao, fa hay tokoa misy fiangonana maty fa velo, na dia miasa sy mihetsiketsika azy eto amin'izao tontolo izao, dia misy maty. Ianao mahalala izany, ianao mahita izany, ianao mahafantatra an'izany. Indreto izahay izay tonga eto androany amin'ity maraina ity, mitondra ny aretinay rehetra sy ny fahafatesanay rehetra. Fantatrao ny momba anay tsirairay avy, ny any amin'izay miafina indrindra any amin'ny atilaly ny fiainanay Jesosy, dia hitanao izany. Mivavaka ho an'ny fiangonana izy, mivavaka ho an'ireo mpitondra izay voafidy vaovao izay omenao fahendrena sy tahotra anao hitarika amin'ny fiangonanao. Mivavaka ho an'ny kristiana rehetra, mba tsy ho tafitohana, tsy ho ketraka, tsy ho resy, fa hitsangana ahery mandrakariva, satria ianao no io filohan'ny fiangonanay ary fototra iorenan'ny fiangonana. Dia mampaherezanay Jesosy mandrakariva, mba ho fiangonana velona izay fa tsy ho faty. Nanaranao Jesosy nangatahako izany. Amen.